Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy a Nazareta, noherembako anareo rehetra izay manaraka ary koa mihaino ny fandarana azo antoka fa navoto amin'i Kristy izay endreketako ny mpitandrina sy lofiny arindra mbarosaonina. Koa na aiza na aiza misy anareo, fa savan'Andriamanitra ho tanteraka amintsika tsiray avy. Andrindrandrindra ny amin'ny tenin'i Jesosy voalaza ny sotramaso hoe fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra zao tontolo izao, nomeny ny zanany lahy tokony mba tsy ho very rehetra mino azy fa na fiaina mandrakizay. Fa Andriamanitra tsy naneraka ny zanaka ao amin'izao tontolo izao, nameloko zao tontolo mba hamonjeny zao tontolo izao, zay voalaza amin'ny Jaona 1:9-10 satria moa ny tenin'Andriamanitra no dinina sy azavaina dia ivavaka tsika. Misaotra anao zay Andriamanitra ny famindramponao, misaotra ny fahatanterana zao fotoana izao, de misaotra anao na misy nao saina fahendrena falany ty mpanomotsy masoa ity, ary koa nanokafonao ny fomba mpanahy sain'ny olona rehetra handray ny hafatra, ka de ho anao ny dera ho anao ny saotra anao ny voninahitra Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy a Nazareta no anaovako zavavako zany, misaotra Andriamanitra. Amen, alleluia. Efa diantsika teo alohany amin'ny hoe ny aretina avy amin'ny tsy fitandremana, ao koa ny aretina avy amin'ny devoly, ary zao ndray tsika de andinikany amin'ny aretina avy amin'ny ozo lalàna. Voalaza ao amin'ny Deutéronomia 8:20 zany teny zany, fa de jerentsika Deutéronomia 8:20, vakitsika aloha ny andininy 5:20 ka hatramin'ny 7:20. Deutéronomia 8:20 ny andininy 5:20 ka hatramin'ny 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: fa raha tsy mihaino ny feony avy Andriamanitra kosa ianao, ka tsy mitandrina anaraka ny didiny rehetra sy ny lalàna zay andidiko anao an'io, de ho tonga aminao sy hatratranao zao fanozona rehetra zao. Ho zonika ianao ao an-tanàna, ary ho zonika ianao any an-tsaha. Ho zona ny haronao sy ny vilia fanaova-mofonao. Ho zona ny ateraky ny kibonao sy ny vokatry ny taninao, ary ny ateraky ny ombonao sy ny ateraky ny ondry amosonao. Ho zonika ianao raha miditra, ary ho zona ianao raha mivoaka. Nona tsy miaino na tsy mitandrina ny ten'Andriamanitra, didin'Andriamanitra, de niarany lozona. Ary raha miditra izy ao an-tanànany na mivoaka izy dia manaraka azy eny ny ozona. Ozona misala amin'ny ahoana moa no lazaina am'zany? Raha vaketsika ny andininy 20 de zao mivoalaza sy ny 20. Ampandihany avy aminao ny ozona, de orororo sy fampitahorana am'izay rehetra ataon'ny tananao, mandra-paringanao sy mandra-pahalaninao faingana noho ny faharatsiny nataonao tamin'ny nahafozanao ahy. Misy zany hoe ampandihany avy aminao zay ny ozona sy orororo sy fampitahorana rehetra. De hoy ny andiny 20, ampireketiny avy aminao, ampireketiny avy aminao ny arety mandringana, mandra-pandaniny anao tsy eo amin'ny tany zay efa idirinao lovana. Io arety mandringana io amin'ny teny frantsay izy de ataony hoe peste. Arety mandringa tena mahazo ny olona zany. 20, ary arety masao zanona. Io moa ny atao aretina masao zanona, aretina zay mahatonga n'olona malazolazo, manavy, malaikomana, tsy mahita tory, mahihy. Zay ny atao hoe aretina masao zanona. De ozy hoe sy tazo mahamay, sy fahamaizana, sy hafanana mangotraka, sy andro miantona, sy vary maindrivotra na maty fotsiny no amely ny avianao, de anenjika anao reny mandra-pahalany ritranao. Jereo ty ary arety masao zanona, tazo mahamay, tratran'ny tazo mahamay be le olona. Zay zany le aretina mety maro rehefa tsy mihaino ny feon'Andriamanitra na ny ten'Andriamanitra, sy fahamaizana. Ny hoe fahamaizana ty amin'ny teny frantsay moa de inflammation, fahamaizana. De toizatsika ny hoe sy hafanana mangotraka, tena mahamay be, mangotraka be le olona, tsemboka de mamay. Zany ny aretina mety mitranga amin'ny olona zay tsy mihaino na mitandrina ny teniny avy Andriamanitra. De misy teny koa ohatry zao, vakitsika ihany koa ny andininy 7:20 sy ny 8:20.
de taoromia 8 fito sy ny 8 amin'ny anaran'i Jesosy. Ameliny avianao ny vainy Egypta. Tsa fa tany Egypta zany kely de misy vai mahazo ny olona. Ankehitriny misy an'zany hoe vai fito. Voan'le vai loha de vai fito ary mijaly mihitsy tratran'zany vai fito zany. Ary re mamofona le izy. Ratsy mihitsy zany hoe vainy Egypta zany. De fanavaiko fa hoe teo maitsika eto ny hoan'ny olona zay malala ny hoe vai fito. Feno vai ny fito le olona de mijaly. Sy ny tomboka. Iny moa ny dikany hoe tomboka. Amy teo frantsay izy de hoe hémorroïde. Tena ratsy mihitsy raha vao tsy mihaino ny feon'Andriamanitra koa de tratran'ny tomboka na ny hémorroïde. Sy ny hatina. Lay hatina io amy teny malagasy iny fa amy teo frantsay izy de hoe lagale. Lagale osontsika indraindray. Lagale tratran'ny lagale. Ary ny hazaka tsy azo mpanafody. Ny hazaka tsy azo mpanafody de mitovitovy amin'ny atina ihany, mitovitovy amin'ny lagala ihany. Mangididy de mandranoka, de mangididy de mandranoka, tena loza mihitsy rehefa tsy mihaino ny feony avy Andriamanitra. Fa nahita olona tratran'zany aho, le rangah zany ny voan'izy io, de mandranoka ary mamofona, tete amin'ny andianany le mandranoka, mamofona. Toy a tamin'zareo tam'zay hoe de ahoana rehefa matory anareo satria tsy maintsy miara-matovy mpivady. De tsy namaly moa zareo fa de tena manahirana ka. Zay fotsiny ny azo nambara. Toy atsika ihany, misy aretina tena zavatra mitranga ny 920. Am'zany hoe ozo ny lalàna zany, aretina fa. Hoy teny eto amin'ny anaran'i Jesosy 920 hoe de hitsapatsapa ianao. De amy tatao vonana azy. Tahaka fitsapatsapany jamba ao amin'ny Ezipito ka tsy ho tonga any am'zay alehanao. Dia ampahoriny sasany sy ho babony manakivy anao ka tsisy amonjy. Eto zany de teo frantsay moa de tu t'attendras plein midi comme l'aveugle dans l'obscurité. Tsapatsapa ohatran'zay. De tsy aomby anao am'zay alehanao. Tu n'auras point de succès dans tes entreprises. Tsy aomby mihitsy, tsy mahavita ninina. Ararotriny sasany, angalariny sasany. Ka aretina moa resahantsika de tena zava-dozy zany. Zavatra mitranga zany ozo lalàna zany. Ary ao amin'ny 530. De taoromia 8 530 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe hameliny avianao ny vai ratsy zay tsy azo mpanafody. De amy loady teo sy ny tongotrao hatramin'ny faladianao ka hatramin'ny tampon-dohanao. Joba raha araka voalazan'ny Baiboly tratran'io aretina io, fenifery trany tampon-doko trany ampalady, de mangididy izy mihoatroatra foana. Tena najaly mihitsy Joba tam'zany. Satria aretina ratsy mihitsy. Ao 9:7 izy miteny hoe de ho figagana sy ho abolina ary ho mety teny hianao any amin'ny firenena rehetra zay itondrany ave anao. Kakany fa ahoana ary ty olony ty manao ohatranao mijaly ohatrao. Tena misy aretina ratsy mihitsy. Ary io aretina io de tena noho tsy fianona ny ten'Andriamanitra, noho tsy fitandremana ny didin'Andriamanitra. Azy anjarantsika mandingitra eny atonga iny aretina avy amin'ny ozony lalàna. Dia mbola misy teny ihany amin'ny Deutéronomia 8 io. Ny andininy 5:7 ka hatramin'ny 7:7 misy teny toy zao. Dia ho tonga aminao ireo ozona rehetra ireo ka anenjika anao sy hahatratra anao, mandra-paharinga anao, satria tsy mikainy feo ny avy Andriamanitra anao, hitandremanao ny didiny sy ny lalàny zay nadiko anao anio. Ary ho famantarana sy ho fagagana aminao sy ny taranakao mandrakizay zany, satria sy nanompo any ave Andriamanitrao tamin'ny fahafaliana sy ny faharavoam-po ianao noho ny abetsahany zavatra rehetra.
ny aretina ihany moa nresantsika misy zavatra loza be deaibe ao fa ny aretina mety mitranga am'le olona mihitsy ary tena matsiravina ny aretina zay mitranga satria raha zany aretina vo any an-tapon'ny loko any am'ny tena manontolo any am'ny loalika ariky le voalaza teo amin'ny andiny 5telopolo hoe hamely ny aveanao ny vairasy zay tsy azo mpanafody de amy loalika ao sy ny tongotrao hatramy faladianao hatramin'ny tapindoanao tena faran'zay ratsy zany ary mamofona ny aretina ohatry zany a tena ratsy misy ary zay zany ny aretina avy amozona ary mbola misy razaina ihany de toromia 8 ny andininy 8 sy ny 7 de toromia 8 andininy 8 aminaran Jesosy raha tsy tandremanao ny anaraka sy ny tendriketra amin'ny lalàna ity zay voasoritra eto amin'ty boky ity atahoranao zao anarina efa nankalazana sady mahatahotra zao hoe iave Andriamanitrao eto zany tsika dia mila mitampitandra misy Andriamanitra hoe raha tsy tandremanao ny anaraka ny tendriketra amin'ny ty lalàna ity zay voasoritra eto am'ty boky ity de aveo indray izy nataony ary hoe tsy atahoranao zao anarina efa nankalazana sady mahatahotra zao hoe iave Andriamanitrao hatramin'ny anaran'Andriamanitra zany tokony atahorana raha mba tsy fidirany areta de zao ny andininy 7 dia hataony ave mahagaga ny kapoka ataony aminao sy ny zanakao zao tsara te misy kapoka miaritra zany arina le kapoka dia kapoka mafy sady maritrela ary fararina mafy sady maritrela kapoka zany zavatra tena misy zavatra miatra miaraka amy fararina ela misy aretina tena mampijaly olona mihitsy maritrela hoe tsy abona tsy mety sitrana karakara atao daholo zaotrareo tsy mety sitrana maritrela farany de mitarika fahafatisana ary zay natonga an'io andininy 7 dia ataony ave mahagaga ny kapoka ataony aminao nahoana raha tsy mitandrina sy miaino feony ave Andriamanitra ianao araka ny teny ary amin'ny andininy 8 hoe raha tsy tandremanao ny hanaraka ny tendriketra amin'ny ty lalàna ity zay voasoritra eto amin'ty boky ity atahoranao zao anarina efa nankalazaina sady matahotra zao hoe iave Andriamanitrao miaraka am'zany zany ny anaran'Andriamanitra tandremana sy ankato firandrany de tonga ny aretina tonga ny ozona ary zay no mafisiky le andiny 7 hoe de ataony ave mahagaga ny kapoka ataony aminao sy ny zanakao ny tena loza ty zao tsy le olona ihany no iaran'ny ozona sy ny kapoka sy ny aretina fa hatramin'ny zanaky le olona de zay mivolaza zay teo hoe ataony aminao sy ny zanakao de kapoka mafy sady maharitrela kapoka mafy sady maharitrela ary ny toeny de hoe ary fararina mafy sady maharitrela zany kapoka mafy zany tsy fantatra aminahoana hoe fahasairana tsy ampy vola ohatra zany na tsy mahita asa ohatra zany na le tokatrano tsy korotandrotana be ihany isan-karazany hatramin'ny hoe fararina mafy kapoka mafy sady fararina mafy tena lozange zany re olona rehefa tsy miaino feony ave Andriamanitra misy fianakaviana anakiray zay fandefa zao teny le ramatoa tena tsy fantatra intsony pasteur zay manjona fa zay mba mivavaka ihany fa tena ny zava-doza ty zao misatra tsy mety mihitsy atokantrano indrindra rehefa tsy misy mivola tena sahirana ka le vadinao nge aloha mpianakaviana ho anao kitotoy ka tsy hita moa fa mahazo vola izy de lasa mandeha misosotoka de lasa manao adala miaraka amy namany any de tonga le ozona
fa mateneno isy anaro ihany izy teneno izy nampalahelo moa fa le rangana manao miandry tomobilin'olona manao gardien zany de mipetraka atao anatin'ny tomobily andray alina de se nanjo azy tao fa de maty ho azy tao satria nandrasana ny marainy tsy mipotra anazy de hoe nakaiza ka nitady aho de izy le tomobily nandrasany le tompony tomobily mbola tsy tonga maty tao anaty tomobily le rangana hitatsika am'zany fa ratsy le ozona teraka fandringanana fahoriny fijaliany raha toizatsika ihany ny andininy enimpolo de misy teny toy zao aminy anarantsosy de tony mavarambopolo andininy enimpolo dia haveriny aminao indray ny aretiny Egypte rehetra zay natahoranao ka iraikitsy aminao reny raha malaraka ny tantarany zanak'Israely tany amy tany Egypte tsika de nisy loza folo nataon'Andriamanitra tamin'ny Egyptianina ary misy ny aretina mahatsiravina ny vai misy arety mafy ny fataona ary tam'y farany aza dia fahafatesana maty hatramin'ny zanaky mpanjaka zay vao nandefa ny zanak'Israely i Farao zay ny mahatonga ny teny eto hoe averiko aminao ndray ny aretiny Egypte tsy fantatro aloha fa betsaka ny olona tsy malala misy aretina avy amy vehivavy zao de any amin'ny voan'ny kansera de lasa le nono ho an'ny lehilahy de marary vavony marary maso atratrany aretina tao hoe tension moa izy ny olona de mijaly marary an-doha maso mety tsy mahita tsara malaiky omana reraka lava zay moa mahita fa ny tension ny fahitana azy dia aretina avy amy devoly ka na zany aty zany aza dia hoy Andriamanitra raha fa tsy mihainy feony avy Andriamanitra ao anao de ho tonga aminao satratrao zao fanjona rehetra zao anjarantsika zany mandinika misy ny fiaina fa ratsy zany tena fahavoazange losa ny aretina satria ny aretina misy aretina tsy sitrapanafody io my baiboly atra raha vakitsika retari amin'ny eto mahavalo amy roapolo de zay mihitsy ny filazany azy ato hoe Deutéronomia valo amby roa andiny fito ambin'ny valo amby roapolo amely ny aveanao ny vainy Egypte sy ny tompoko sy ny antina ary niazaka zay tsy azo panafody azo zay tsy azo panafody zany hoe tsitra ny fanafody ny dokotera mihitsy kanefa kosa raha mifona amin'Andriamanitra ny olona miaiky mivany de naovana vavaka izy de sitrina be debe ny aretina zay ametraha-tanina ny olona ty de sitrina afaka mifony izy ohatra milaza aminareo nanao adalàna ny lehilahy anankiray mpivavaka izy sindray avy niangona no tonga tao an-tranonjareo zay tsy niangona raha matovadiny de tonga de manao ananao raha fa naniny tsy niangona marary rangato marary niny voan'ny angatra zany hoe mijangajanga de lasa voan'ny angatra de mamofo le rany trano de mitabataba le ranga vomafy aty pastera kenao inge hoany milaza mivavaka nefa mijangajanga tsy tany amy fiangonana hafa niitran'le ranga ka tsita le izy fa be mifakapanahy de o za hoe raha mifona amin'Andriamanitra anao mifona koa anao amizatry nataonao tamy vadinao hoe manaratsy ny fivavahana misy azy io ka miaiky mifaditsonao de sitran'Andriamanitra tam'zay fotoan'zay misy mpivavaka avy am'le Jesosy mamonjy avy eo amin'ny adventiste avy eo amin'ny témoin de Jéhovah le Jesosy montsy nyteny hoe olo efa ratsy toeto ve de hosaniny Jesosy de ny Jesosy montsy ny adventiste sy de témoin de Jéhovah molazy hoe Andriamanitra tsy manao fangagana tsony de hitatsika zany mifona tamin'Andriamanitra izy mifona tam'ny vadiny izy de niaiky mifaditsony tena metraha-tanana io zay raha pitsonao fa tsy mahina tsony verina ny apitso reo vehivavy telindreo tonga tao ny apitsony iny gaga fefa manao pataloha izy fa sitrina somantsara de o zao hitanareo zany fa Andriamanitra nge mamindra fo Andriamanitra tsy nitadiny marina fa mpanota mba hibebaka ka rehefa mibebaka izy de sitranony afahany amy faratsiny zay io Andriamanitra io fa tsy akory hoe rehefa nanao ratsy de tsy rarahiny Andriamanitra ka tsy very daholo ny olona rehetrerany zao toy zao raha nanao ratsy ny olona de
na mibebaka azy de tsy voavonjy ary fa mibebaka mino de vonjy satria fa toy zao no nitiavan'andriamanitra zao tontolo zao anatin'ny faratsiana fa dalàna rehetra meno ny zanany latokana mba tsy very rehetra mino azy fanafiana manak'izay fa andriamanitra tsy naniraka ny zanaka ho an'izao tontolo zao hanameloko zao tontolo zao mba amin'izay zao tontolo zao fa kitsika indray de toramia valo ambyroapolo ary ny andininy raiky amben'polo de toramia valo ambyroapolo ny andininy raiky amben'polo aminaran'i Jesosy mano hoe ary ny farariana rehetra sy ny kapoka rehetra koa zay tsy voasoratra amin'ny bokyny lalàna ity aza de hoetiny ave amely anao mandra-paharinga anao lozy ty fa tena zava-dehibe ratsy mihitsy ny faharariana rehetra zay tsy voasoratra ao anatin'ny baiboly zany tsy ao amin'ny anatin'ny ozy lalàna zao zay mihitsy ary ny faharariana rehetra sy ny kapoka rehetra zay tsy voasoratra am'ty bokyny lalàna ity aza de hoetiny ave mamely anao mandra-paharinga anao misy arety mbola tsy voasoratra ato zany zay ny tena zava-doza mihitsy be ny aretina eran'izao tolo zao zay tsy voazaza ato am'ty teny baiboly ity de anjarantsika mandindena mba tsy hiarany zany tsika zao nalala atao hoe misy zany coronavirus zany na asa zay tsy voasotra atao amy baiboly zany misy ireo aretina isan-karazany bezaka ny tsy mbola voasotra ato nefa de mety hiatra am'le olona sady aminay de tsy matahotra zany coronavirus zany ary matoko zay fa ny rany Jesosy no antony vaksiny fandresena resy daholo ny aretina rehetra amin'izany zay zao ny zavatra mitranga ary misy koa ny aretina amin'ny tsy fandiny tena voalaza mihitsy eo amin'ny teny Andriamanitra fa misy olona tsy mandiny tena araky voalaza amin'ny Korintiana voalohany toko faha 1:10 mandray ny fanasan'ny tompo le olo mpandray ny fanasan'ny tompo de mandray ny fanasan'ny tompo izy tsy mandiny tena de hiaran'ny aretina zao ny voalaza ary amin'ny anaran'i Jesosy tompo Korintiana voalohany toko faha 1:10 manomboka andininy 7 ka hatramin'ny 30 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe koa nazovonazovony mihinana ny mofo sy misotro amy kapoaky ny tompo amy fanahy tsy mendrika de omeloka ny amin'ny tena sy ny raha ny tompo izy fa aoka ny olona hamantatra ny tenany de aoka izy hihinana ny mofo sy sotro amin'ny kapoaka fa zay rehetra mihinana sy misotro de mihinana sy misotro fanamelona ho an'ny tenany raha tsy mamantatra ny tena izy no zany le mandiny tena de ao nantoany andiny 30 noho izany de betsaka no marazy sy marofo eo aminareo ary maro ihany nefa nodimandry mila mpivavaka mpandray fanasan'ny tompo de mila mandiny tena vo mandray fona amin'Andriamanitra miaiky mifaditsoa nefa ho avy mifandraisana de mataovy Andriamanitra afaka am'ty fa raha tsy zany hiarany aretina raha tsy mbola mitoy ara de hiaran'ny fahafatesina mihitsy zay zany ny aretina avy amin'ny ozo lalàna ary aretina avy amin'ny tsy fandinitena hitatsika am'zany zany fanafodin'ireo de zao Jesosy Kristy to ihany tondra ny aretintsika tokoa izy veotra mifanantenantsika izy de kapataminao nahasirantsika Isaia 3:10 ny voalazan'zany satria Isaia 3:10 efatra ka hatramin'ny fahaenina kapohany Jesosy ny karamasina mba hasirantsika ny dia kapoka taminao ny nahasitrantsika azo antoko ary ny rany Jesosy ko antoka ny aitsika voalaza amin'ny baiboly io levitsikosy toko fa 7:10 efatra 5 de ao am'raha misy de tondramanitra ny rano Jesosy anavotana ny aitsika satria ny raha manao fanavontsy satria ainy zany de levitikosy toko fa 7:10 raiky 12 azafady zay ny voalaza de voadiono ny amy rano Jesosy voaro ny rano Jesosy am'zao taon'zao be ny mampiasa zany hoe vaksiny fa anay kosa de nampiasaina ny finoana ny rano Jesosy ny vaksiny fiarovana amin'ny loza fiarovana amin'ny aretina fiarovana amin'ny zavatra ratsy rehetra araky ny tena androanitra hoe tsy avelako hitra aminareo ny loza ndringanao na ny aretina vaksiny tsy hatratranao mihitsy ny aretina voalaza nisy salamo fa raiky 10 de voaro ary io rano Jesosy ny antoka nazona miditra ho any an-danitra satria tsy voafafa boko ny fiainanarany soratsika Andriamanitra no rano fanambarana zany ary ho azy ny dera ho azy ny voninahitra fa mane antoka izy ary be ny aretina nefa de zao ampindra tanana
misy aza olona voavoan'ny lozam-pamavozana de vony taolan'ny tongotra anaovana vavaka de sitrany afaka mandeha dokotera ny te tapahana fa tsy mety tsony nefa de anaovana vavaka sitrana le olona. Misy ny olona voan'ny leucémie kanserany amin'ny raha de io zany dokotera tsy telo vonana ray vonana telo vonana raha velona indrindra de ho faty naovana vavaka amin'ny anaran'i Jesosy avanazareta so amin'ny raniny velona le olona. Misy voan'ny kanserany amin'no ny dokotera de dina fa tsy mety asorona ahoana mono asorona fa nga nono ray ihany nanaovana Andriamanitra zany fa tsy roa fanaovana vavaka sitrana le olona velona Jesosy tsy miova omaly anio ary malak'izay ary zany fahasavana zany de mena Andriamanitra antsika ary marina ny teandriamanitra velona Jesosy tsy miova omaly eo malak'izay fahasavan'Andriamanitra amintsika rehetra de matateraka amintsika fikesany aminaran'i Jesosy amen. Ivavaka tsika sotranao zay Andriamanitra amindramponao sotra ny zavatra namara teto fahasavanao ny hiasa mahery amin'ny tsiray avy mba tonga ny olona ino fa tena velona tokoa Jesosy ary anao Jesosy manasitry ny aretinrehetra rehefa mifona anao mibebaka miaiky mifadisoany ka de anao nidera anao misaotra anao mivonahitry Andriamanitra ary amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo avianazareta no anaovako zavako zany saotra Andriamanitra amen alleluia. De manao veloma firatry indray tompoko fahasavan'Andriamanitra eo amintsika rehetra ko de amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta anaovako veloma anareo ary manaraka ny raitsika miaona saotra tompoko veloma amen.